Manakory aby antsika izay manaraka indray an'ity fandaharana Tafa ity a. Elaela indray moa izany tsika tsy dia niaro loatra satria ny antony dia tsotra be, tsy dia nisy ireo mpanakanto izay sendra antsika teny an-dalana teny. Amin'ny teny io indray tsika ary dia misy manan-talenta, maro tsinona ny talenta ananany eo amin'izay sehatry ny kanto izay, dia izay no mahatonga anah tonga dia manatsidika hoe manan-talenta fa mpanakanto izy izany ao anatin'izay fa manan-talenta, maro talenta izy, dia ho entina amintsika hoe iza moa izany vahinintsika androany izany. Sendra nifampionona tety amin'ity toerana ity indray izay. Iny aseho amintsika manko hoe matetika ny fandaharana dia tena tonga dia hoe Amina toerana izay fihaonana tampotampoka eny fa tsisy hoe birao na hoe zavatra omanina fa tonga dia fihaonana tampotampoka dia izay no anasantsika ny vahinintsika dia isaorana be dia be izy nanaiky ny vahiny miaraka amintsika dia io ranamana io. Eo eo eo. Ya. Raha mbola eto Tamatave aloha izany dia tsisy izay tsy mahafantatra azy e. Izy no atao hoe Sabô Malandy ho antsika izay tsy mahalala. Fa faly miarahaba aloha. Faly miarahaba antsika jiaby izay magnaraka ny fandaharagna ary Sabô Malandy. Zany le Sabô Malandy zany ve tena anarana tokoa aloha? Le Sabô Malandy zany karazagna agnaram-bositra na nom de guerre zany. Fa tegna agnarana agnatin'ny copie Mansour Zainil. Io zany le tegna agnarana. Gasy ve zany? Agnarana karana izy io. Mamako karany, papako tsimihety. Dia misy safitra zany le bandy a. Dia zay nahatonga le agnarana hoe Mansour Zainil. Ya, amin'le resaka hoe tsimihety zay, zay ve no nahatonga an'ity manao rasta ty? Ya, izy io zagny tsy rasta no tegna marigny, satria rasta zavatra hafa igny an, fa io zany karazagna mahatsimihety, de tokony ohatran'izao no tegna izy an, de io koa moa zany foko misy anah, mahatsimihety anah, de zay no voiziko an'le hoe tsimihety, tonga de nataoko ara-bakiteny zany hoe io zany le tsimihety. Ya, Sabô Malandy, maro araka ny efa natsidiko teo am-piandohana teo hoe maro raha hay, maro raha atao eo amin'ny sehatry ny kanto a, zava-kanto avokoa ilay ataonareo a, inona avy izy ireo aloha? Aleo ianao mihitsy tonga dia asaiko mampahafantatra an'ilay izy amin'ny mpanaraka. Voalohany magnano rap aho, manoratra, dia le rap zany no hazavaiko voalohany satria iny no nataoko voalohany, nanomboka tagny amin'ny 1996 agny za no efa nanoratra voalohany, poésie izy tamin'izay mitondra lohateny hoe mamako, satria tsy nahafantatra mamako za tamin'ny fotoagnan'izany an, de izy zany nosoratako de nakajiko tsara izy an, de taty afara amin'izay moa nandeha ny enregistrement, Tamin'izay mbola enregistrement amin'ny magnéto zany double cassette regny de mandeha play de mandeha record mbola tsisy studio karaha le am'zao fotoagna io a, mandeha play record de efa eo de mi-freest ake de zay zany nanombohagna e, de taty afara be taty aminjay taty amin'ny 2003 zany niala tagny Antsohihy de nandeha t'Antananarivo a, tao am'zay vao nisy an'izay studio Luc zay agnarany tary à Mandroseza tary. De tao zany vao nanomboka nagnano enregistrement manara-penitra zany, nandeha studio de nanomboka teo zany nandeha igny an, de jusqu'am'zao fotoagna zany. De Sabô Malandy efa managna album araiky zay mitondra lohateny hoe Safitry, ny atao hoe safitry zany an fifangaroan-javatra anankiroa zany. Safitry a, mamako karana, papako tsy mety a, de misy anah, de za zany le safitry, de amin'ny fiteny tsy fiteny officiel moa zany izy hoe safiotra, fiteny vazaha izy metisy an, de ny album zany mitondra anarana hoe safitry zany, misy hira 23 agnatiny ao, misy fiaraha-miasa amin'ny bandy maromaro avy agny Antananarivo, eny Tamatave a, misy avy agny Antsohihy, agnatin'ny album io ao. Igny zany ny momba ny rap. De magnano magnano art malagasy, zany hoe manao ny anahy zany base-na raban, de lambahoany, de magnano sarina vehivavy tsaratsara tarehy, tsara bika, de ampiangona am'zay lambahoany zay, zairina sy ny tariny, de igny zany le art ataoko. De magnaraka an'izay magnano slam koa ny tegnako ao amin'ny Alliance Française Tamatave agnatin'ny collectif Taly. De magnaraka an'izay mpahandro koa ny tegnako izay mikirakira resaka pizza, zany hoe pizzaiolo zany fiantsovana ananjy fa tsy cuisinier. De magnano an'io resaka sakafo io ndraiky za, de io ndraiky zany nilovaiko avy tamin'ny mamako. Satria mamako efa chef cuisinière izy taloha tamin'ny fa Saifi zay olo taloha mety mahafantatra za hoe taiza Saifi zany, amin'ny boulevard Joffre io a. De igny zany nilovaiko avy tamin'ny mamako a, de igny koa zany asa ivelomako am'izao fotoagna zany, resaka fagnanaovagna pizza. Ya, hitanareo am'izany fa mana-talenta ny lehilahy, na resaka sakafo a, na resaka art io a, na resaka mozika, rap, ny slam ao daholo a. Ie, tao anatin'ny firy taona zany zay i Sabo Malandy no natao hoe niditra tanteraka tao anatin'izay sehatry ny kanto zay? Inona zany le kanto tiagna iresahana? Andao resahantsika aloha le mozika aloha. Mozika izy fa nivolaniko taloha takeo hoe nanomboka 1996. 96. Jusqu'à zao, amin'ny fotoagna iainantsika zao, mbola tsary niova gadona. Efa maro namagna niarahana tantsefantsefany tegny niova gadona, de isaorana moa fa nampalaza be anjareo zegny fiovagna zay. Bon, fa za zany nitazona am'le ma rapy anahy, na fomba fitafy io a, na fomba fiainana io a, na fomba fandehanana eny amin'ny arabe, hoe rappeur ny bandy. Zay. Fa izy ndray le bandy tsy miaviny reny izy, fa izy tonga de commercial be izy eny an-dalana eny, izy tonga de ataontsika hoe zay ny antony zao fisian'le fandaharana tafo zao e, mitafatafa eto zay a, satria izy olona tsy miavina, izy afaka mifampiresaka tsara izy rehefa mihaona aminao eny an-dalana eny a. Rehefa ohatra izy a ka anaovanao kokoa izy, de efa tonga de mamaly izy, fa izy tsy miavina zany izy. Sao de anao mahita anazy hoe amin'io volon'io, de hoe sao de a Hitanao, za mandeha, ohatra hoe mandeha bazary Ankirihiry a, vao mahita misy olo mahita ny lahy regny, tonga de miaro ny sakiny izy, azonao, fa nefa za ndraiky mbô miaro paosy koa moa. De samy miaro ny anazy zany. Samy de miaro ny azy. Fa fiainana zay a. Le lava volo zany izy, araka ny hiran'ny Bandem hoe volamena io a. Tsy voatery olo ratsy magnano an'io zany, fa io zany kolontsainantsika malagasy, fô niezahana ny fafagna tsikelikely io kolontsaina io, satria mpanjaka Andrianampoinimerina zany a lava volo mirandragna, Ratsimilao zany a lava volo mirandragna, kavinila zay zany le mahagasy antsika e. Fa niezahana ny fafagna zay zavatra zay, ka le zay mpanakanto aty afara zany miezaka mamerina hoe io le kolontsaina mahagasy antsika io. Ie, Don Spiro koa taloha nirandrana lava volo a, fa taty afara noho ny antony arak'asa sy ny ohatrohatran'izay de tsy maintsy karaha ny zao anazy zany hitanareo karazana zao. Hoe camouflage zany, satria za ex militaire, ex garde présidentielle, classe 2005 sur 1. Fa elaela zany a. Fa elaela. Fa miezaka micamoufle agnatin'ny ty akato fa soldat ihany zany. Ya, hitanareo am'izany ara fa tena lehilahy zao lehilahy zao. De vaovao farany zany a, amin'ny le 7 novembre raha tsy diso za, misy hetsika karakarainy rahalahy agnatin'ny Zay One, za koa agnatin'ny Zay One. Sabnam zany namoaka album lery, de atao amin'ny La Montre, de invité zany Sabo Malandy andray anjara, de mangavy antsika jiaby ho tonga, Dom Spiro ho tonga, rap be zany. Ie, ny zavatra tiako anontaniana hoe eo am'le resaka le pizzaiolo, nanomboka oviana no hoe nidiranao tao anatin'izay sehatra zay? Nianarana manokana ve sa hoe tena mba efa araky nambaranao teo manko hoe iny efa lova avy amin'ny mama, fa le izy hoe taiza ho aiza no tena hoe hoe tena nanaovanao spécialisation manokana hoe pizzaiolo? Ya, za zany vao vita service militaire 2007 a, de nody taty Tamatave a, de nisy viavy lakoro raika taminay zay, gérant tamin'ny Maxi Pizza ampitan'ny banque BNI io. De za moa le tsisy asa avy tagny, de niteny taminahy izy hoe ahoana, misy asa ry izy resaka pizza? De zaho tsisy raha haiko momba an'izany a, de andao foagna ozy izy, de ohatrinona ozy izy karaha mety aminao? Zay mety aminao araka hoa. De tam'izay moa zany 500 mille francs, de efa courage be za hoe andao ranga. De niditra tao am'le Maxi Pizza, de départ à zéro, tsisy raha hay. De niasa, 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 de hitan'le patron zany le fiezahana tam'le izy a, de nomeny certificat, tonga de certifié zany hoe en tant que chef pizzaiolo. De igny amizay zany noentiko nitadiavagna asa, de tsy navelako jusqu'am'izao. De am'izao moa zany ny tegnako mieritreritra mba hanokatra ny tegna am'izay zany le. Zay le fanokafana ny an'ny tena zay, nefa ny a mila tolo-tanana zany ho antsika manaraka, fa tsy hoe Mila anareo hividy zany, zay le izy ya, satria raha misokatra le izy ka tsy avy hividy tsika De tsisy varany. Tsisy varany le izy fa. Izy efa miezaka ao anatin'izay, ary ny vokatra ihany koa efa be dia be, ny hoe maro tsika eto amin'ny faritra Atsinanana eto indrindraindrindra, dia ianareo mpanao vacances aty Tamatave koa, maro no efa nihinana an'izany hoe pizza vokatry ny tanana io Sabomalahady zany. Ya, dia tadavo izy rehefa tonga aty nareo e, fa henjam-bany zany hitantsika eny amin'ny lalana eny izy fa. Page Facebook moa zany raha te hiserasera mivantagna, Sabomalandy Mansour io zany page Facebook aloha hatreto a, Sabomalandy Mansour, dia afaka miresaka, tsy miavogna zay zany. Ao, raha vao mahita ny commentaire anao, ny MP anao izy, dia efa mamaly izy. Raha ohatra hoe tsy mahavoavaly anao eo no eo izy a, dia dikan'izay mbola mikirakira pizza izy zay na anaty studio zay. Zay ihany zay no le toerana izy aleha. Zay. Ah, ny lehilahy ve moa zany zao efa manana tokantrano sa manao ahoana? Ah, tokantrano manana ka, fa le ravaka ny tokantrano mbola tsy manana. Ya, fa mbola anatin'ny mitady an'izay, satria sarotra be koa manko io raha raika io a. Manana dia tsy manana, manana dia tsy manana, dia amizao izy zany lasa tsy manana ndraika. Dia aleo zany miaigna le tsy manana kely eky alongany, satria matoa misy an'izay zavatra zay dia misy zavatra tsy milamina zany akao a. Dia aleo aloha fa ho avy akeo foagna zany e, fa ny zanaka efa misy raika zany a, 10 taogna akeo izy a, ho afaka CEPI sixième takeo, bigoka be ho an'ny bigoka be. Bouchra ny agnarany a, fa izy agny Ambilobe amin'ny mamany akagny a, safitry koa ingahy. Ya. Ok, ya, misaorana be dia be any Sabomalandy a, nitafatafa niaraka tamintsika teto a. Ah, tonga dia fantapantatsika amin'izay zany hoe iza izy a. Rehefa mihaona aminy eny an-dalana ianao zany dia efa maharaka hoe io zany bandy zany, io aloha asehoko tsara mihitsy. Dia amin'ny manaraka indray tsika mitafatafa sy midinika eto a, mety mbola misy fotoana hiverenan'ny namana Sabomalandy miaraka amintsika eto a. Fa ny amin'ny an'io aloha no mifarana, sady raha ataonay lava be tokoa ny korana, mety tena monamonaina ianareo, fa zay aloha ny antsika, dia mandra-pihaona indray. Big up antsika Ok. jiaby, volamena.